Lavitra ny marina ny fiangonana izao. Fitiavam-bola no manjaka eo no hita vao. Voafitaka ny olona, tsy mahita ny lalana. Satria tsy fantany intsony ilay tena fahazavana. Ny teny masina lasa fitaovana amidy, ny finoana mivadika ho zavatra vidy. Miteny izy hoe manompo nefa tsy marina, fa ny vola no tiany tsy ny fanahy very lalina. Aiza ny marina?